Hoy i Jaona, dia niankohoka teo amin'ny tongotr'ilay anjely aho mba hivavaka aminy. Ary hoy izy tamiko, Tandremo, aza manao izao. Fa mpanompo namanao ihany aho sady naman'ireo rahalahinao izay mitana ny filazana an'i Jesosy. Andriamanitra ihany no ivavao. Fa ny filazana an'i Jesosy no fanahin'ny faminaniana.